radio Don Bosco anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe samy fity nosoratany Anjanofy ovelomin'ny Rakoto, Faly, Sinaizy, Andry, Tahinana Antenaina miaraka amin'ny Oly, Iary, Anjariliva, Vantsoa. Nandray feo sy nanatotosa tovy razana mamonjy sy olosoa. Maraina sady ndray ity ny andro. Vo misokatra vera nga maso dia entana sy fitaovana misaviritaka no hita. Tena tsy mety amiko mihitsy zao fiainana zao ka. Tena toy ireny hoe zava-pony ireny hatramin'ny tsy nahateto antsika izay. Allo? Tsia? Tsy misy hevitra hanapahana an'io ankety io e? Ka la zao ny talefa mirisa tika rariva e? Efa hoe tsy ho aho. Tsy afaka izany any tolakandro fa hariva mihitsy e. Ka talata nge androany e. Ary fantatro tsara fa tsy miasa rehefa talata. Zay zany farariva e. Ohatray. Aleo tokoa aloha memana amin'izay fa so tratra toandro eto e. Efa metsara kosa nge zany fahasalamandry izany e. Rehefa kelikely dia ho vita amin'ny fialan-tsasatra. Betsaka neny raha miandry ao e. Eny e. Na zah koa aza tena mila andry mihitsy. Tena tsy andriko tokoa nerinjaka izay ho tiako any an-trano e. Manamafiny aminao Tsy misy tokony hampanahanao zany raha ny amiko e. Ny fikarakarana ny sakafoko mantsy tsy misy olana ny amin'iny fa makany amin'ny hotely dia vita. Zay asitrana andriangana aloha zao no atao e. Zay zao no tena maika. Tsy lafo be ve ny ufany teo hopitaly tirinjaka? Marina tsy sahirana ara-boly zay ianao. Io ndray ianao ritsika. Miangavy ianao mba tsy eritreritra an'izany e. Fa nahoana ka? Satria tsy misy olana ny amin'izany. Araka ny fanlazaiko indray dia manana asa hafa ankoatra ny maha-redakteur ny sefa. Izany hoe miandraikitra orinasa vaovao izay efa ray volana zay e. Zany nge ny ilazako aminao fa tsy misy atahorana ny hoe resa-boly zany e. Ka tsy ho reraka be amin'izany ve ianao? Tsy misy reraka zany ekio a. Ny fahaizana mandamina fotoana ihany io. Ary aza be ahatso moa zany avako zany e. Tsy maintsy sitra ndry. Zay ihany atao ando. Ndry arina mampitsika ndry. Mahatsiaro andreo lasantsika. Ny tsaro lava le tsika ny fakahita voalohany teny amoron-dranomasina. Avy eo dia mbola tamin'ny tirany io ihany koa nanaovantsika vola tantely. Nahatsiaro sambatra ry ato amin'ireny fotoana ireny. Mino venao rinjaka fa mbola isy ny toy ireny? Rehefa sitrana somatsara ndry a dia iverina any amin'ny toerana indray tsika. Ikoka fahasambarana. Azontsika ve zany e? Fa zao aloha e. Zay asalamandry aloha eritreretina. Hafa mihitsy dia aretintsika tika. Tsy hita hoe metsara, tsy hita hoe meratsy. Ny valiten'ny dokotera moa dia hoe tsy mbola afaka milaza ninina aminao aloha. Zay foana no teniny. Mbola te hiaina ny vadinao ka hita ny fiezahany ady amin'ny aretina ka tazomy hatrano izy ny finoana sy ny fanantenana. Dia zany foana veranga ny valiteny azoko. Ariary. Aiza no ahitako an'io e. Lozy ty. Raha ny eto ampiasana ny karama ray volana za tsy misy raisina tsony. Efa lany nalaina tsy kelikely. Ny trosa koa ty mevosa. Inona reno ataoko e. Raha mba fantatrao moa tsika fa tsy manana asa hafa zany any. Nefa na izany aza tsy maintsy hitako volona amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana e. Ary tsy maintsy sitrany ianao. Allo? Ihany, fa aiza ianao zao? Efa nare vaovao ve ianao e?
maty nisy namono Rapanarivo tompon'ny orinasa Kolona. Rapanarivo? Le tompon-dakan'ny arena? Maty nisy namono izy ho aty amin'ny trano misy azy zao. Tsy mbola misy olona azo ampidirina ato fa mbola miasa ao zao ny polisy. Dia commissaire Arabalo ny tompony andraikitra voalohany ka ianao ngamba no afaka miresaka aminy. Misaotra naplazy efa ho avy Mahatsiaro irery ianao raha tsy eo ny sefinao Azafady izy andesanao ka fa i Maherinjaka ay le olona malaza amin'ny fanaovan-gazety azo lay tahaka tokoa aloha raha ny fomba fiasany sy ny asa vitany. Tena marina zany. Maro tokoa ny zavatra azo raisina amin'ny lehilahy inko. Ny toetra tsara fanahy. Ny fomba fiasa moa dia tena matotra sy mandala amin'ny marina izy. Tsy vozongozony inona. Tena tsara lay tahaka ka. Zany tokoa ry efa ela neny nalalako anjaka tsy mikoso masomena mihitsy manoloana ny zavatra ny adala. Tena haiko tokoa aloha ny fifandraisanareo fa hono commissaire mba azoko fantarina avy eo hoe izy io zazavavy mipetraka amin'ny efitrano misy ny razana io ka izao ny ry Andry mbola eo ampanaovana famotoana mihitsy zay zao. Tsy mbola afaka manome fanazavana mihitsy aloha fa izao elo zao kely angalo ianao fa anao famotoana ny dokotera indray azo. Eny ary tompoko mendalana ianao Foriana teo zao no nahafaty azy io andre mato commissaire. Raha araka ny filazan'ny dokotera teo aloha dia manodidina ny tamin'ny ray ora teo eo ngam zany nahafatesany ary bala ray monja saingy nanandrifony fony no mitarika an'io fahafatesany io zoko. Ary le tovavy nanahoana ka? Indray le hoe angamba taitra loatra angambe mbola tsy mahatsiaro izy aloha hatramin'izao izay koa aloha ny fanamarian'ny dokotera mety ho isan'ireo namandra-panarivo izy ary nanatrika ny zavanitranga. Mbola mipetraka ainy aloha ny aya hoe io zazavavy io ve ny nahavan'ny dosa. Tsy misy taratasy koa moa ahafantarana azy ko. Ny ato an-trano koa tsy ahitana soratra fitaovam-piadiana dia izay ny tena manahirana loatra eto fa mety natsipiny teo am-baravarakely ohatra. Tena mahay mihitsy ianao ty manoatra no reny polisy reny nefa mpanao gazety. Tsy maintsy anaovana fitiliana avokoa aloha reto zavatra reto ahitana hoe tena meloka ve zazavavy io na ahoana kosa ka dia misaotra anao ry commissaire. Zay aloha fa amin'izao aloha dia io zazavavy io rery aloha no olotokana voaroroy zay ihany. Zao ry Andry aro sy hitondran'ny polisy an'iny zazavavy iny ary atovy izay ahafantaranao izy iny dia telefonera hoe misy vaovao misy tokony ilanao ahy za kosa hiverina any am-piasana aloha hikarakarahan'ireo lahatsoratra voakarapitso. Eny ary sefa zay fa lasa ary eny ary aloha amin'izay aloha monjy baroka. Oay fa izy ianao arinona no ataonao atao anaty fiarako Azafady eto ara lavitra an'ity toerana teny ahy azafady eny an-dalana manazava aminao ny antony ndao re avavy zao zavatra zao fa inona no toy ty ato anaty fiarako ary tsy nisy nahita ve nidirany tato. Tena avavy izy zany aleo mitandrina tsara ihany. Eny ary ka eto amin'izay ny fanazavanao. Azafady aloha andao aterony an-trano aloha fa mila misotro rano mangatsiaka aorin'izay afantatrareo ny amiko rehetra. Tsy raikitra zany raha matoty lazao aloha hoe izy ianao io ary inona nataonao tato anaty fiarako. Azafady tompoko raha manalina saondra no anarako ny afina no nataoko tato anatin'ny fiaranao mba tsy ho hitan'ireo polisy reo. Fa inona ny antony miaingavy re miaingavy anao re azafady indritra atero any an-trano aloha dia rehefa any dia ho tantaraiko anao avokoa andao re mba miaingavy re tena tsy mahazo aina mihitsy andao ary atoro ihany lalany andao ka zao tsy miandro no tonga any an-trano ianao vao anazava fa tonga dia lazao. Eny zao
fantatro tsara raha-panarivo. Saika haka zavatra no nandehanako tany amin'ny kanjo zava-dosany tsena. Vao namono varavarana dia io izy hitako misondraha teo amin'ny tany io. Ary zazavavy iray no hitako izay tsy nihetsika nipetraka teo ambony seza nandinika an'ilay razana. Tena taitra nahita izany rehetrarehetra izany ka nanapa-kevitra ny andositra kanjo tara loatra fa tonga amin'ny pôlisy. Niafina kely aloha vao nivoaka e. Saika nisy mpiambina avokoa nefa manodidina rehetra. Anyeriko dia niditra tamin'izay fiara kaiky teo dia izao sendranao izao. Amin'ny fomba ahoana moa ninoko anao e, ha? Mety ianao mihitsy izany no namono an'io olona io, a? Fahasarotam-piary ve? Tsy izany ka. Nifandray akaiky tokoa aloha izay sy raha-panarivo nefa izany tsy midika fa miaraka izay e. Mpiara-mongo nantoka tsotra fotsiny ihany ny fandraisana hatramin'izay. Fanampanantena zavatra anao izy. Tsy izany fa izao tantaraiko anao a. Fatany fa atao mariazy afaka ny vitsivitsy. Ary ireo zavatra saika alaiko tany aminy dia ilaiko amin'izany. Nefa tsy nomeny ary eo fa nangalany tambony vola be a. Noraonany aza fa aseho ny fofombadiko ireo raha tsy manaiky ny sitrapony fa poleta. Ary tamin'ity no nandresenao lahatra azy. Manome risika fotsiny ka. Ary manome fahasahiana koa. Saingy menina aminao fa tsy zaho any namono azy. Ka jery hoe banga ray mibala atao anatiny dia ahoana? Tsapako aloha fa tsy ino ahy ianao e. Ary tsy misy ino ahy mihitsy, tsisy olona ino ahy. Izany no mahatonga nandositra e. Ka inona zao no ataonao? Ka anao safidy fa tsy ahy mihitsy e. Efa zao ary. Amin'ny toro-hevitra anao ihany nefa mandehana tantarao tsy misy diso amin'ny pôlisy ny marina rehetra. Ka tsy hisy ino ahy mihitsy ane izy ireo e. Tsy adalako ireo ka matotra olona tsy meloko e. Ary na izany aza tsy mana-tsafidy ianao. Omeko 420 ianao eritreretana. Raha dily izay dia izaho mihitsy no any amin'ny pôlisy. Ka tsy afaka anao an'izany a. Ka izay misy fahasainy tsara e. Tonga ianao dia mandehana amin'izay. Aro? Ay alahy, faiza lahy io zao ry andre? Mbola ty amin'ny pôlisy ka? Fa inona foana mbola ataony lahany e? Ahoana? Dia le zazavavy tao iny zany no namono raha-panarivo? Raha araky ny fanadidinana tao amin'ny pôlisy. Nefa za aloha ohatrany tsy mino an'izany ahy. Fa ahoana ality ry andre? Eny e, tena tsy mino aho hoe inona vanin-dosa. Zanaka vavin-draha-panarivo anginy e. Eny e, toy izao aloha e. Zao nisy anabavin-draha-panarivo tonga matso tato amin'ny pôlisy. Ary izy nanazava ny momba ny velon-tiana tao. Na dia hoe eo aza ireo vesatra hiampangana n'ity zavavy ity, tsy mino aho hoe izy ny meloko e. Ka araky ny hevitro ary inona ny tokony hoe antony namonoany andraika? Mbola manjavozavo be ihany ty raharaha ty fa toy izany aloha ny asany lahy. Zay fa miandro ny valiny fanadihadiana ataony lahy ty ampiasana. Fantatro tsara fa tsy izy ny meloka. Fa nahoana tokoa moa raha makany amin'ny pôlisy milaza izay zavatra fantatro ahy e. To misy fisalasala an'izany ato anatiko. Tsy fantatro hoe inona. Aleo aloha andeha amin'izao dia vito ihany izay toy eny. Marina ihany koa ny tsy tako nafinina izany e. Na anao inona sa ondra na anao inona. Ka nanahoana lesy ny feonany lahy tamin'ny Ramatoa Ravelony amin'ny toa velo? Mba azony lahy tantaraina amin'ny Atsipiriany ve ny resaka reo tany momba ny velo e? Tsy manina mihitsy efa ambarako anao. Ary tamin'ny pahatsora-potokolo no namalindra Ramatoa Vero raha izay koa no hoe anampy afaka ny velonao amin'izao raha zao e. Tovavy tsotra sy malemy-paika raha ivelo izy. Natoko ilo izy ka anisan'ireo olona nitokisany rainy. Madio tsy misy petana indray ny teo anatrehany velo. Ary tena hoe ny fandray-potokolo izy mianaka e. Ary nahoana nefa tsy mipetraka aty amin'ray noho izy? Raha araky ny filazan'ny Ramatoa Vero hatrany dia hatramin'ny nahafatesan-deniny dia nipetraka tany amin'ny kilasy mandry velo ka
Ka rehefa mba hoe nisy fotoana malalaka kely dia mamangetram-panarivo ohatr'izao isika. Dia ahoana indray nefa momba leniny? Raha araka ny filazan'ny Ramatora Very dia ray tamin'ireo zazavavy kely alohan'ny Rampanarivo i Sera Renivelo. Fa na dia hoe kely aloha aza nefa izy rehefa nitoejaza dia tsy mba nanary azy aloha Rampanarivo fa niantoka azy mianaka tanteraka e. Ay, ve ka nisy an'izany? Dia inona no nahafaty an'io reniny io ka? Ohatrany hoe maty tamina lozam-piarakodia Sera Renivelo efa 10 taona lasa izay. Ary tsy dia mba nanana fahatsiarovana azy firy velo e. Ay, tsara ny asan'lahy fa toy izao trany ny fanadihadiana tanany marina amin'izao toedrara zao e. Zay fa mahery izy ala? Misaotra sefa. Tena mahatoky aloha fa tsy meloko velo e. Na dia eo aza ireo porofo am-pelatan'ny polisy manondro azy hoe nahavanina ny loza. Fifandrofian-javatra ihany reny amiko. Tsy hamela azy oreny amin'izao raharaha zao ka. Aleo aloha sainina tsara. Nisy olo-kafa akoatra ny velo zany tao ary io no namono an-Rampanarivo. Raha zany inge tsy maintsy misy bala faharoa zany. Bala ray akoatra ny nahavoan'ny Rampanarivo izay tsy hitan'ny polisy na koa tsy notadiavina mihitsy. Tena zay mihitsy ny fandehany io e. Tsy maintsy ho tadiaviko momba an'izay raha pitsy ihany. Zao aloha aleo makaina ka. Izaho koa ary samy manelingelina amin'ny andro fialan-tsasatra zany. Allo? I maître vondrom-pisolo vavan'Andriamatora Manalo le. Nahitana izany ianao roa andro lasa izay ka ilainay ny fahatongavanao aty rapitso maraina. Zava-dehibe ny miandro anao. Voaray ary, fa nitolaka ao raha nefa vao afaka mandalo a. Eny e, miandry anao izay. Mahaliana zany e. Inona ho ny ilan'ireo ahy? Eny e, ho ito raha pitso fa zao aloha matory fa tena reraka be mihitsy aho zany. Io vola roa tapitrisy io ho vidin'ny fahanginanao taminay tanao ny saondra tany amin'ny Rampanarivo. Aminy dia tsy misy dikan'izany nefa amiko sy amintsika dia tena ilaina tokoa. Ka ahoana ny hevitrao e? Tolozanao mitanaka fotsiny. Tsaroko eto ny fijerintsika manantena ny hositrana. Ny endriny miamahiny nefa ny tanana manify dia manify. Toreko ihany koa ny feo malefaka maniry ny aina tontolo any ivelany. Sa mety ahavitra antsika zany. Tena laliny ty fakapanahy mahazo aty ka. Mbola azo opinina io raha tsy mahafa-po anao e. Miandro ny valiteninao a? Ka nanaiky azy ny fahanginako ange tsy asakana marina tsisy eo e. Adinonareo nga fa nisy vavolombelona hafa nahita azy akota ange tao e. Tsy misy atahoranay rany amin'izany e. Sady tsy misy tokony dirana koa. Na matsiaro saina eo azy iny ka hijoro avolombelona tsy harisy ny hevitra rehetra efa nomanina eo any saondra. Ary efa vitanareo matipaika tokoa izy zany e. Miandro ny valiteninao zay. Zao metra. Miala tsiny fa tsy afaka ny anome fahafapo anareo. Eritrereto tsara aloha e. Sao dia mba mety hahasoanao ihany ivolo io. Tsy ova amin'ny hevitro mihitsy ahy. Ty basy calibre 6,25 ty no hitanao. Eny sefo. Ino no hitako teo amin'ny seza lavan'ny Rampanarivo? Fa nanahirana aloha ny sikotra azy tao e. Marina ny filazako se fa po basy roa no nisy tao a. Ary ty ny porofo, ty tapabe ty. Mitifirina tamin'ny calibre 38 Rampanarivo. Ary azo antoko zao fa tsy meloko velo e. Zany hoe mety nitifitra ny olon ratsy any izy zany mba hanavotany ny ainy. Noho izany fiarovan-tena tsotro zao ny azy.
ohatry ny hafahafa angesefo zany ohatry ny tsy mahaliana anao ny zavatra miseho fa ahoana mihitsy sa mampitaintaina anao ty raha ty sefo? Marina le zany ry andry a. Misy ny fotoana mamparisika amin'ny zavatra rehetra nefa misy koa ny fotoana ilana fieritreretana ihany. Tsy mazava fa misy olana angalo sefo sa mieritreritra ary zay fa ny asa ny tena fiainany. Ny fanajana n'izany asa zany no azahoana fahombiazana. Nefa tsapako zao fa misy ny mbola manan-danja kokoa noho ny asa. Tena vao maika maizina amiko sefo. Ka zao raha mbola misy ny fotoana azahoany lamandavy rary ny asa ny lahy dia ataovy zany. Ary mandehana totoso tsakasy andava ny asa. Eny ary sefo, ilozako ianao. Tena namaky ny lohako tokoa ty fandehan-javatra ray tika. Jereo nge reto lohateny gazety samy miresaka momba azy avokoa. Zanaka vavy ny Rapanarivo tsy miala amin'ny ahian'ny pôlisy. Eny tsisy eo ihany ve ny mariny. Azoko ny tianao tongavana zany dia ho afahana madiodio velo mahery tokoa aloha ny fitiavana efa mahazo mivoaka tokoa izy ka andana teo any amin'ny entoany. Sady tieto izy ilozako anao komisera ary aloha. Zay ry fitiavana tena hito so fa manam-pitiavana an'le zazavavy iny ty mpanao gazety tika. Andrasoko kely nge azafady misy zavatra tiako lazaina anao. Tsy nijanona ny eritreritra anao hatramin'ny nahitako anao tany amin'ny trano rainao initra. Nahoana no nofonoana izy nefa nge ka olona tsotra izy iny iza loatra ny olona naniry ny fahafatesany. Maro satria manan-karena ny rainao fa tsy maintsy ho hitany nahavandroza ary velo tena manome toka ianao tsy lasa lavitra izy fa eto ihany. Mandainga ianao tena marina tia miliba amin'ny fiainana ny rainao tsy maintsy azo ny zay tadiaviny ka zany mahabe fahavalo azy. Tsy zany tia tsy marina zany mandehana ianao mandeha any fa iza koa nefa ianao inona ny tediavinao? Etsy aloha finiko ianao dia mitony olona vonina ny anampy anao ary arany-tady marina tsika. Avelao ahy olona tsy fantatra kory ianao. Iza ny mahita raha tsy ianao koa namandreo namono azy. Tsy velo namanao aho ary vonina ny anam-piro fa tsy meloko ianao. Meloko iza ny meloko iza ny meloko ny fanahoana ny raiko ny vonony velo mangina mo ndao fa teriko amin'ny entoanao anao ao ianao andao aterina. Tsy mila ny dadako no ilaiko. Tena mampalahelo ty zazavavy tika. Tsy maintsy manampy anao ary velo na fomba ahoana na fomba ahoana. Velo ndao sika oto fa miandry anao ny nto dia nareraka be izy fa leo batanaka zay. Tonga anao velomandra-panarivo angary nga mpanao gazety manahoana aloha ianao komisera? Salama tsara ka ohatray fa tsy mivalianao koa ane mifanontaniako eny sady anao veloma farany azy no ijeriny zavamisy hitany komisera. Tsy karitra ao ve ry ramatory? Izany ry mitomandre lasa izy raha vo hitany fa nijery azy tsikako ka zao ngery ngaty betsaka tokoa nge mivehivavy nampitomandram-panarivo anisan'ireny ny sakaizanao. Velo ve fa mbola manameloko azy foana angahy ianao komisera zao no izy efa hatramin'ny voalohany any tsy mba niahihany ny zazavavy iny saingy tsy maintsy manatanteraka ny asako ka izany ny tanako azy raiky mpitian'iny zazavavy iny ianao sa tsy zany eny lalam-piainana zany le roa fa
tsara tare aloha le izy manitona avy an-trany ary manana maso tsara ka tsy salasalana fa nahita ny olomeloka. de tena mahita lazaina koa ianao tiako miseraka. Izany no isiko. Zay fa vita ny fandevenana e, ka de lozako aloha ianao. Andao azy zato izy. Masoroa nahita ny olomeloka. Tena io nataoko lohatenim-baovao rapitsiko. Tsy ratsy kosa aloha ny filazan'ny komisazy iny e. Aleo fa hoasehiko ny chef ty raha hoe keny. Nefa ahoana moa ny tsy hanekeny azy raha tena hitadiny marina e. Ndaso hoentiko any aloha ka. Tonga de midiry e. Zavady sefo. Topazo maso kely angety sefo raha mety hoe. Io, zao. Tsara sady mazava. Vazo nefa ry andry e. Efa ambany sainy lava mety ho vokatry ty zavatra ty. Tsy azoko. Vokany ahoana sefo ha? Zao ny tsarovy a. Lohateny ray mety hanosika an'le olony ratsy hamono ny vavolombelona io mba hamongorany an'izay mety ho sakana tamin'ity asa ratsy nataony. Mety hahafaty an'le vavolombelona zany ty. Zay indrindra e. Ary eo mpamakina ny gazetiny lahy izy dia hanovany tetika faran'izay anganana foanana azy. Tsy maintsy maka andraikitra be lahy eo mpamoahana an'ity e. Fa zaho kosa aloha tsy afaka ny hanampy an'lahy amin'izay fotoan'izay e. Alany safidika asa zay fanapahan-kevitra raisiny lahy. Eny e, azoko tsara aloha ny tena tongavana saingy avoakako ihany ty mba hanampy ny polisy amin'ny fikarohana ny marina e. Zay fa misaotra anao sefo a. Eny ary. Raha manala lasa ondra. Tena izy manamo zany e. Zay mihitsy zany nividianan'izy ireo ny fahanginako a. Nde ho any amin'ny rabary aranga. Ho tataraiko amin'ny marina rehetra fa tena mahavandozo ireo olona ireo. Amin'izay koa tsy aina debideby tsony velo e. Fa aloha zany aloha aleo aloha alamo reto taratasy mivosa be mikorotany reto fa tsy ohatray. Inty taratasy avy any amin'ny hopitaly. Inona indray no lazainy ato? Andriamatonjaka. Tsy mbola nahara iseky ny volana septambra zay. Ilaina ny fahatongavany io mba tsara antoka ny vadinao. Lozy ty marina. Eto tanana nefa ty tsy misy nahary ahy aza. Aleo rangahy tsy mety ravonjy e. Alo? Njaka ihany ty metra. Mbola voninao ve le volanareo e? Ie, mbola atao amin'ny efitrano fiasako zao e. Ary mbola atoko le seky. Afaka maka azy ianao amin'izay fotoana mampalalaka anao a. Ka zao de zao ihany a de ho avy ihany e. Manahoana velo? Manahoana ianao? Fa iza ho ianao ty e? Sa polisy? Iandro no anarako ka. Mpanao gazety afa tsy polisy. Ay, ka inona ara ny mahalinanao amiko? Efa niteny taminao nge afa hanampy anao hitadiny marina ho ahy. Eny e, tsaroko tsara iny fa ny tsy azoko ange hoe inona no antony sa noho ny asanao ve? Eo ihany aloha le hoe noho ny asako fa ny tena marina ty hanampy anao fotsiny satria voajereko de tsy olomeloko zany ianao. Ay, ka inona ara no azoko hanampiana anao e? Tiako raha hoe tantarainao azy zavatra tadidinao tamin'ny andro nahafaty andrainao iny e. Andraso hoe manjavozavo daholo koa e. Eny e, aleo fa hiezaka ihany vehivavy, tena vehivavy. Vehivavy ohatry ny ahoana ka? Vehivavy ny tsaroko nipotra tampoka teo amin'ny varavarana. Vehivavy ranjanana be.
mahita hevitra. Eo aloha no ateriko any amin'ny ntaonao sady eny an-dalantsika miresaka hitsy ny fiarako fa andao andeha. Ndao ary. Toizana amin'izay ny resantsika. Vehivavy lava vaventy ozy izy ianao le olona hitanao. Ye. Dia mety tsara anao ve olona io raha hitanao ka? Miverina tanteraka atao tsaiko ny sorotrendriny. Ary maninona hoa ianao mana be ohatran'izao e? Neveko hoe misy manaraka tsikako. Misy manaraka? Ia fotsiny reny iny tongotsika ka manafatra anao ary velo mandra-pahazo ny olomeloka aloha dia tsy mahazo mandeha rery ianao. Fa ahoany? Tsy maintsy mailo tsika mitandrema tsara ihany aloha. Zay fa lasa tena nisy nanaraka mihitsy zay teo ka aleo aloha jerena hoe ny manodidina tena io fiara io pito mihitsy. Iny fa lasa aleo aloha iantsony sefa. Allo? Allo? Misy vaovao mahalianao lazaiko anao nefa tsy mbola zao fa miaraka amin'ny porofo maromaro mihitsy sao dia mila fanampiana aloha elahy. Tsy mila fa mampiomana fotsiny sefo eny ary. Tsy adalakory aky ary tsy mametsy ny azy ahy. Tsy aroko aloha ranom-baovao no ilaina ny mpanao gazety mba hilaza ny marina. Fa inona indray raha ny zavatra hitan'le talatany fantany ve ny mariny? Nefa inona moa no mampiasa saina amin'izany tsy avaty amiko ny puirany dia zay. Ny marina koa tsy maintsy miseho. Indesarintsika tsy tsapanao akory ny fisika eto anilanao tena reraka be ny izany. Tsika mahereza moa hoe efa nahita volia-tsaboana andringy ahy. Mba ahoana moa ny fiainako raha ilozandria? Mahereza moa kelintsika malalako itao miazakazaka ny fitebon'ny fony nefa moa raha araky ny valiten'ny dokotera dia hoe raha vao mahalana ny krizy eo amin'ny marary dia miena ny fanahitany. Toa mbola manana fanantenana ihany amin'ny ahasitrana anao ry tsika malalako hitsanona hibanjina anao eto atsika na dia hoe tsy andre azy ianao satria vao meny dokotera fampatoriana. Indrisa raha havako. Iandry tena mila ny lahy maika ary tova maika mihitsiny. fa misy inona mbola misy vahiny zao ary fantatra ilahy ihany reny taranakevy reny. Ka letsy azany vehivavy zany afaka miandry tena miangavy an'lahy fa tena miatra manena ny tadavako ny lahy. Ampitondraiky voninkazo ny sakaizany lahy ho fialatsiny lahy aminy rehefa avy any fa ela ty nga adala fa ahoany ka tsy fantatra ilahy matsy ny toetra n'iny vadiko iny sy neny le tiako efa hoe miatra manaina ho any mba ilana anareo dia ohatreniny reny. Mitondra fitaovana fanaovana sary dia ndao fa ho azavako amin'ny lainy an-dalana ndao indray ariko. Raha azoko tsara zany dia hanao portrait zay indrindra letsy ataony lazy lazay mivelo mino aho fa amoaka n'le sary mystera avy eo zany. Tena ilaina tokoa nareo mpanao sary hosodoko tony aiza moa no ahitana an'izay sary ato an-tsaiko raha tsy misy anao andika azy. Ka zay neny mba talenta nomen'ilay nahary ka tony ahoana azy zato sary miafiny. Zao lavalava endrika izy lava volo be sady ranjanana ihany koa. Dia misy tandra eo amin'ny takolany havia dia misy fandaingana kely
somary be andrina ihany izy dia somary fotsy fiodirana izay Zay. eo e Tsara tarehy kosa izany vehivavy zany a. Hoay, tena izy io. Tafavoakanao kosa ary tena mahay ianao ritovo Tena misaotra letsy e. Tena namany lahy, misaotra. Tsy misy saorany. Ny anareo ty vita fa ny miandry any an-trano zao ary mba ahoana. Sy lahy zao aminy fotsiny hoe namita iraka ho fanavotanain'olona lahy dia izy ve dia tsy lefitra amin'izany letsy. eno Eny e, tsy maintsy atao izay ampilamina azy. Zay fa ilaozako nareo aloha. tena eo mihitsy le vehivavy ry andry Zany e? tena tsaroko tsara. Nitondra poketra izy io dia nilatsaka le poketra. Avy eo niraisiny le poketra dia nandositra izy. Tena tsy salasalana ary velo. Zao ihany dia ho any amin'ny komisera Rabary. Avy eo makany amin'jaka. Zay aloha kifa ilaozako indria. Eny ary dia mahita ny rariny ry andry Eno fa tandremo angery velony mandeha rery ahy tsy maintsy mitandrina tsika. eno Zay fa lasa dia sahirana ery andry mikaroka ny marina momba ny nahafatesany dada. Fa nahoana ary sa ve mety ilainy amin'ny asany koa ngambe. Sady aleoko aloha hita ny marina mba hahalalako koa hoe iza ny namono any dada ary inona no antony namonoany azy. Midira. Tonga hitondra ny porofeto aminao se fa tsy maintsy hitako ny marina. Tia ny porofo ny vaingana. Sarin'ilay olona nahavandozana mono Andrampanarivo. Vehivavy ihany koa le izy. Eto tiany Fa ino ty ataonao e? Adinao nga fa mpanao gazety tsika afa-tsy pôlisy. Sefo? Aleo mpitandro filaminana nanao ny asany e. Mitatotra ny vaovao no anjarantsika. Fa ahoany nampanao gazety azy ange tia hitany marina ary tia nazava zay hitany velo e. Zay ny tena ilaiko. Tsy laviko ange zany ry andry e. Fa ahoana ka? Tsy azo atao ny manafangaro ny asa toy izao. Mba fantatra lavo fa mety hampisolana eo amin'ny pôlisy koa zany. Iza nanao an'ity sary ty? Namako mpanao hosodoko zay ka. Ay, olona tsy manana traikefa akory. Mba fantatra lany mety vokatra zao ataony lazao mifalia amin'ny asany lala ry andry e. Zay fa sarotra raha teo. Ka ao anatin'ny asako ange ny fitadiavana ny marina sefo. Eny e, nefa tsy maintsy lanjalanjana ihany. Sady tsy karo tokoa fa raiko piti amin'ny velo la ka tia hanampy azy. Nefa tady fa tsy azo afangaro ny asa sy ny fiainana manokana fa manjary mamotika zavatra maro. Zay ihany fa mandehana toy izy ny asany lahy. Ary mba inona onona ataon'Andriamantoa andry ety amin'itony toerana itony sa hijery an'ireto zavajavatra reto Komisera Rabary. Mba mandehandeha dia nahita an'ireto dia nijanona e. Ary nareo koa zakay mba mandeha tiako. toerana fialam-bolana eto izy se mety ahitana karazan'olona maro ary tsy izany ihany koa fa toerana fandehanan'Andrampanarivo izy ity e. Ka izany misy dia koa so mba hahalalana ny marina e. Fa hono mba efa nanahoana zay raha matokely velo any e. Tena nampanahelo mantsy ny nahazo azy iny Lazaina kamory. Fa efa tsy dia maninona intsony izao. Aikosa. Ahoana moa izy no hoe amono indray ny komisera. Tena tsy rary ny ngery ny nahazo azy ireny. Tena saika tsy miverina ihany aloha ny sainy saingy rehefa nitsaboana dia sitrana teny ihany e. Tsara kosa zany rehefa salama izy fa izao ry andry laha zay komisera fa amin'izao fotoana izao anie ka be ny zava-mitranga tsy amposiny. Mpanao gazety sika tsy atorana izany e. Ka izay indrindra ny tena manahirana. Marina zany. Mialatsiny aminao komisera aloha fa tsy maintsy andeha hamonjy ny asako ka. Ohatra azafady tokoa aloha fa dia nitanako tamin'ny resabe teto fotsiny siko. Tsisy tsimre. Be marina ny zavatra mitranga tsy amposina. Ny fihetsika sefy ny zaka manoloana amin'ity raharaha ity zao dia tena hitako ohatran'ny hafahafa. Ary inona koa nefa nitadiavin'ny komisera any amin'ny toerana ohatra ireny. Eny manao ny asany alohany izy e. Aleo aloha monjy borofy efa nitony ihany zany ny atezerako teo ka.
hoe jereko reto taone makasika andra-panarivo reto tsy misy mahaliana izy zany nefa tao misy sary ty ra-panarivo sy tovovavy ray rasy hoe tsy vahiny amiko ty endrika ty zay mihitsy misy itovizana amin'le sary nataony tovy ty rasy hoe toniana tsara tena izy mihitsy hoe io fa misy anarana ato ambadika ra-panarivo sy Saondra R dina ny toeny ty R ty andrasy hoe anontaniako any lalao mpitahatsoratra raha fantany lalao azafady ange ahoana zay Ramsey sao de mba fantatro ty vehivavy amin'ny sary ty eo hoe Saondra io Saondra izy zanak' Ramanalina io e tompon'le orinasa Oliva fantatro tsara io satria mipetraka eny akaikinay eny ny fofombadiny ay manana fofombady izy zany ie ary atao atoato ny raharandro zareo malaza be ne zany ka azonao omena avy eny adresin'io Saondra io ka raha ny amin'izay aloha tsy afaka ny anampy anao fa raha misy ny fofombadiny eny Ambohipo de ie tsy maintsy hitanao eny koa izy ay misaotranao kely sisa de ho hitako ny marina ary amin'izao de tsy maintsy miaino anjaka aleo aloha aleoko miborona izy ka fa aizy nzaka tsy ato izy fa lasany amin'ny hopitaly any amin'ny hopitaly fa misy inona amika toa hoe marary mafy any ny vadiny natsony dokotera ny teo izy marary mafy eny fantatra ihany tsy fahasalamana teo madamitsika saingy no hoe tena aretina mafy zay ny tena tsy naposikiko tsy mba be taraina tokoa raha i monsieur Njaka nefa ny aina tao anaty fahoriana mihitsy izy tatoato zay tiany loatra mantsy ny vadiny iny hany ka nazigiara aza tsy ny foana tsony ny anina tsy nohaniny indraindray satria sitrane ividianina fanafody tsy mba hanatsikaritra n'izany nasika taminy aza no nataoko no everiko fantatraona izy zany enao manko no hitako ny fandray akaiky taminy tato ampiasanako betsaka ihany koa ny olona miantso an-tariby eo ny manontany ny vaovao momba azy ay eny efa fantatra aloha zay fa ataovy ny asanao fa eritreritra kely zay tokony ataoko ie amonjy ny braoko koa aloka saika andamina ty brown safety saingy tsy navelany ilozaka eo ianao aloha ay fe manana olana be ohatr' zany ny sefony jereo toko aza moa ny borony azy ty tsy voalaminy tsoniko oay ary to misy anaran-dramanalina ty miaraka amin'ny numerony fa ina ny fandraisany jaka amin'ny olona io ny telefona ny jaka Ramanalina no izany no fankafantatra zeo fa ahoana mihitsy ary zany ary fantany tsara zany le sary nataony to fa mody fanina fotsiny lery hitako moa tonga de nalainy le sary hosodoko nataony toviko misy zavatra tsy mazava ao ary tsy maintsy mazava amiko nefa andray reritsika azy ilozana re ahy mbola miandry anao nke nytokantranotsika Njaka aza mitomano tsy tia anga ianao tsika tianao azy ilozana re ary tsika ka sao ary raha tena tia ianao de ekeo fitondran'Andriamanitra izy ny tompony aina ka mafy amiko ny tsy hoe ho anilanao tsika aza tonona Njaka fa tianao koa azo entiko any amin'ny mandrakizay zany andrairitsika aza miteny azamo ianao mahay mitondra ny fiainantsika olombelon'Andriamanitra ary Njaka raha ny fahafatesana moa tsy ho ahitako fanahintainana tsony de
tsy hoekenao teto izany ihany ko ianao mirary anao anoho ny fiainanao hijery izay ahasambatra anao nzaka raha tia ianao dia aza atao mampitsaly ianao ny fahalasambako tsika mahery sary nzaka avelao andeha ampiatanana velona tsika andray ry lanitro velo maritsika malala koa efa lanao sy azo atao ihany arery malala nefa tsy nahatazona ny ainao eny tsy maintsy mitraka ary tsy maintsy manaky vasainy lahatra velo maritsika malalako mandre ampiatanany ianao erinao no namonatra-panarivo nisy vavolombelona nahita ianao moramora kely ianao rotovolahy zany noho izy ahoana ho no asainao amitenen'izany aza mody faniny eo ianao hoe fantatro avokoa ny marina rehetra miandry ny vavanao ilaza azy fotsiny tsy fantatra akory ianao ary tsy azo izay tianao olona zay ny mpanao gazety ary tia fantatra ny marina ny olo tiako ny voendrikendrika amin'izao raharaha rehetra zao ka tsy manaiky lazao marina fa tany amin'ny-dra-panarivo tamin'ny fotoana nahafaty azy io ary tena vonina ny andrahona azy saingy tsy nahana heritrehitra ny amona azy kosa fa inonao raha-panarivo ary inona ny antony andrahonanao azy ka sa ny fakatiana tsy de tsy mifankaty zany zay fa niara-ny asa fotsiny nisy asa nirahana izay tsy fantatry ny fofombadiko zany tamin'ny fotoana ny onanay farany nisy zavatra tsy nampifanaraka anay ary de ny rahonany fa asehon'ny fofombadiko ireo taratasy ny fanarahanay ka azonao lazaina ve hoe inona io asan'ny rahanareo ka zany kosa aloha tsy hoteneniko anao fa ny antony nakanesako tany an-trano no olazaiko anao eto saika aka andreo taratasy nisy ny fifanarahanay ireo nitojo an'iny zavatra tsy napoziko iny efa nitsirara teo amin'ny tany ra-panarivo ny tonga teo ary tovavy mihinjinjy teo amin'ny seza lava no hitako ka ahoanandry ary ny amin'ny lehibaly nandroso ihany na zany azy nefa noho ny fahaterako nahita an'ireo raha nandrika be rany trano de latsaka mipoketrako ny paritaka ny tao anatiny ka tamin'izay indrindra no nandraisa an'ilay zazavavy ny poletako ary nitifiran'izay ny fanitsy taminy avy de nandositra ianao noho ny aveo ka teo ny nahitanao njaka de ny tambatambazanareo vola ny fanginany fa nahoana loatra io indray tahotra ny papa ny voaloto sy voatonontona ny anara no nanaovany an'iny fitiavam-boninahitra be loatra ny anareo efa hainao zay ny marina tsy namona andra-panarivo ka mahazo mandeha ianao andeto koa ho hitantsika eo ihany ny toeny manahoana ianao ndre mahatonga commissaire misy eo ihany salama tsara fa seny manao ahoana aloha ny fahasalamana aloha tsara fa ny saiko commissaire notrany tsy mety mandry fa ahoana ry andry ka momba ny ty raharahara-panarivo ty ve ka inona raha onony tsy mampandry ny sainao hoe le izy tena misy fangaron-javatra be any iny raharaha iny zay kosa aloha na zay nylazay ny velo na zay nambarany saondra tsy nyray tamin'izy roa no namono andra-panarivo ka eo mibarainy hoe izy ary nisy olona fahatelo ange zany tao so de tokony ho polisy ary zay ty fa tsy mpanao gazety tena liana amin'iny raharaha iny tokoa se io ka tia fantatra ny marina momba an'io mihitsy any commissaire zay ny tena marina ka izao ry andry tsy maintsy atao famitohana daholo ny olona rehetra iahina azonao zany raisina tsoratra de avadibadika avy eo eny tena manjeraka sa ho anao se aloha andraso aloha variana be tsika so de tokony sotro kafe kely aloha oko zao fa misaotra indrindra commissaire ise aloha ny teny isoana ry andry fa ahoana commissaire ka izao kosa satria tamindreo latsohatra an-gazety navoaka ny se no nanampy ahitany marina tena tsara mpitatana se manana njaka zay ihany tsara rehefa nanampy anao ny lahatsoratra
fa tsy azo komisera hoe nahitana ny marina ahoana moa e ka izaony izy ringampanao gazety efa voasambotra ny olona namondrandram-panarivo ahoana tsara efa voasambotra ho tompon'le trano fialamboliny ianao antsika indray andro iny no nahavanina iny von'olona iny tena tsy azoko mihitsy komisera tsay zao tadiny se angambo ty sary ty jereo io jereo se io tena io sarin'le mpira sy mpandeha eo amin'io trano fandizana io zany hoe vadin'le tompon'io toerana io nentin'ny fahasarotam-piaro rangaka na avanon-dosa fa nahodinkodindram-panarivo to zany raha matao mahery ny lehilavy andry raha efa mahazatra moa izy ty ianareo manko variana teo amin'ny velo saondry za kosa vao nandeha kelikely no fanadiadiana de fantatro fa tsy nahavanontozy zany ny ray amin'izy roa reo ka raha azoko tsara nge zany komisera de io vehivavy io le nitomany atsokosoko teny am-pandevenany ty filazany sy azoko io mba lalina ka marina zany komisera raha lazaina tsotra de ty fitray mandeha monja de zay tsy nisy nahita kory ka zay zany tsy nahitany velo azy ary za zao niny fa vavolombelona nahita maso ny olo ty se mba ampilamina ny fiainany velo koa mandritra n'ireny fotoana ireny de nisy polisy roa lahy nanara-dy zay nisy azy kosa aloha ay zay vao mazava ay polisy zany reny nanaraka anay reniko zay indrindra taorina ninona moanse ny matoan-dahatsoratra se iny de tsy maintsy nandray fepetra zay tsara kosa aloha le lahatsoratra afa-po zay ny zakasefinao maro-pakafy mantsy izy iny fa ilozako ary aloha ianao eny ary misaotra anao fa mazava amiko zao ny fandehan zavatra rehetra eny ry andry enina tsomo zany ny amiko ny vady se natoy anterany ty lasa tsy hiverina tsony tena tsy misy dikana amiko tsony zao fiainana zao ny asa koa moa ty efa natao atsarambana tsy nahatana ny voady ze natao tena tsy ho zakako raha mbola hijanona iasa toka aleoko mametra-pialana de manorina fiainam-baovao indray sy ny avoko raha nga ty taratasy ty de manosoa manao ny ianao sefa salama tsara ka laza vaovao mahafinaritra aminao sefa ka lazao ary hita ihany ny marina rehetra momban'ny rahararam-panarivo ay tsara zany fa eno koa fa hoe mararo ny vadinao ka efa nanahoana izy zaika tsy marary tsony izy fefanodimandry ay azafady fa tsy fantatra de mamangy amin'ny fahoriana tompoko misaotra fa zao ty mba omeo any tale generaly rehefa tonga eo izy fa taratasy iny izy ty sefa azafady sarobady ny asantsika ry andry mila mahafeteny tsika tsy ho ty volana voarebirebin'le olona nafina amin'ny marina mararotiko nefa mampanao gazety mba azoko tombontso ho amanokana nisy antony manokana kosa nge ny nanaovanao an'izany de zany ve ny alanao amin'ny asanao sefa marina zany nefa ara-tadidiny lahy de fiteniko matetika any hoe azafangaro ny olana misy eo amin'ny tena manokana sy ny asa nanao tsinitsinina amin'ny feo amin'ny feritrretako ka tsy maintsy izaka an'izany ny afatro amin'ny lary andry de zao zao ny asa ary toizo tsara ny ezaka efa nataony lahatra amin'izay ay de misaotra anao asefa amin'izany anatra omenao zany fa ny tsy azoko de ty taratasy pelanao ty ka zay aloha ny hitako fa mety amin'izao fiainako zao zay apetrako amin'lahy ty taratasy ty omeo ao an-taly ty rehefa tonga izy ary farany la zaho amin'ny velo fa fitiavana roa tsy hafa misaraka ny fitiavako ny vadiko sy ny asako samy fity reo tamiko ka zay ny tsy nahafahako nanampy azy tamin'ireny raharaha reny zay fa mahery izy lahy ary miraro soanareo roa ihany koa eny sefa de zany naza nijaka ary velo sy ny arafatra nampitondrainao anao tena nampalahelo tokoa izy aniza nefa moa ny tsiny amin'izany tsy tokony isy anome tsiny azy amin'izany mihitsy aloha mivola-dala tompo adalan'izay tsy andray azy na zany koa aza nge tsy tokony niala tamin'ny asa ny sefinao
fantatro fa tsy ho zaka ny feon'ny fieritreretany mandrak'izay ny nandraisany any vola iny dia izay no natonga azy ala. Vonjy aina kosa nge. Eny dia efa izay ny safidy no kataony fa avadika ny tafary velo 15 oktobra maly efa herinandro sady izay le vonon'olona mahatsiravina. 7 andro ny ainako ny mangidy sy ny ainako tao anaty nofo ratsy ohatry ny 100 taona tamiko izay herinandro izay. Ka manomboka izao kosa dia fiainam-baovao ny any antsika ary ho fenoantsika asambarana. Tsy azoko. Dia tsy mba tsikaritra ao verovelo hatramin'izay nahafantaranao an'izay fa tianao voaingana loatra angery andry. Eny. Aiza moa ny andinihako an'izany? Manaika aingana loatra tokoa nefa izay fotoana vetivety sy aingana izay nahatsapako an'izany hoe tena fitiavana izany. Tena latsapaka tato-tsaiko mihitsy ny fitiavana anao ry velo tsy te hisaraka aminao anaty iray minitra aza. Dia ahoana izany ny asanao? Samy fitiny no itiavako anareo ka ho haiko tsara ny andamina mifandaram-potoanako dia ahoana ry velo? Eny nazako azany mba tianao ihany koa Zany verovelo tsy aroroako izany malalako izany nefa alohan'izany aloha tia nytany anao aho hoe firy izay ny tovolahy efa noroanao ka. Roa? Roa? Ie, ny ray tamin'izaho 10 taona. Ny raha batratry ny taona izy dia noroany teto amin'ny takolako ny ray indray nandritra ny fety-tsekolinay teo ampanaovana teatra dia noroana teo amin'ny androko Ay, zao zany ny fahatelo le olo tena tsy manam-paharoa. Manaiky no vadiko ve ianao? Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Samy fity. nosoratany Anjanofy, novelomin'ny Rakoto, Valy, Sinaizy, Andry, Tahinana Antenaina, miaraka amin'ny Oly, Iary, Anjarliva, Vantsoa. Nandray feo sy nanatotosa, tovy razana mamonjy sy oloso.